Miarahaba tompoko, asaina ianao naraka ny 1950 hatramin'ny farany. Anjaran'ireo mpanao politika sy ny avy amin'ny folo androany no nitondra ny heviny teny amin'ireo komity fakan-kevitra momba ny lalam-panorenana. Anisan'ireo tonga teny amin'ny lapan'ny antenimieram-pirenena teny Tsimbazaza izay toeram-piasan'ity komity ity androany ny filan-kevitra miaramila momba ny fiarovam-pirenena izay notarihan'ny jeneraly Ranto Rabarso. Soskevitra nentin'ny folo anday ho ampidirina ao anatin'ny lalam-panorenana ny fananganana androm-panjakana iray iay ny fampiasana ny folo anda sy ny fanaparam-pahefana. Felena Ramalarana ireny. Tsy fanapahan-kevitra vaovao no natolotry ny folo anda ny komity fakan-kevitra momba ny lalam-panorenana fa izay efa tapaka tamin'ny fitoanandoha miaramila tamin'ny taondasa araka nambarany jeneraly Ranto Rabarso izay lehibe ny filan-kevitra miaramila momba fiarovam-pirenena. Mba ampidirana zany ao anatin'ny lalam-panorenana androm-panjakana miaramila anankiray izay iahy tanteraka ny momba ny izay rehetra mikasika ny fampiasana ny folo anda mba tsy sina intsony zany ren'le fanaparam-pahefana. Tonga nanolotra volavolan-dalam-panorenana teto Tsimbazaza koatr'izay ireo atoko politika toy ny USDM, VVSV, MTS ary ny farimbona. Ho an'ny antoko farimbona izay notarihin'ny Pierre Andrenatenaina dia endrim-pitondrana roa no atolotra izy ireo ny komity fakan-kevitra momba ny lalam-panorenana dia semi-parlementaire sy présidentielle mba hifidianana iray ahafahana mampiatra ny tena demokrasia. Ny vahoaka rehefa mifidy député zany ka te hanala ny solitenany iny izy zany dia manana fahefana direct izy any amin'ny toerana amin'ny alalan'ny fanangonan-tsony ohatra nefa ny kosa eto ny balizy amin'izay dia izao tsy hoe amerina fifidianana fa le olona ao anaty lista manaraka no misolo azy. Lehibe ny ambaratonga mpitsarana sy manam-pahaizana momba ny lalam-panorenana no raisin'ny komity fakan-kevitra momba ny lalam-panorenana raha ampitso. Anisan'ny noresahan'ireo filoham-panjakana nandritra ny fihaonana an-tampony teo amin'ireo firenena afrikanina sy Frantsa izay natao tany nisy ny krizy politika izay misy eto Madagasikara. Nandritra ny valandresaka ny arahana izay natao nomaly ariva nandritra ny fiafaran'ity fihaonana ity dia nilaza ny filoha frantsay Nicolas Sarkozy fa mifanakaiky ny fijerin'ny Frantsa sy ny vondrona SADC ary Afrika Atsimo momba ity krizy ity. Tsingana lehibe amin'ny famahana ny olana araka ny nambaran'ny filoha frantsay ny fanambarana nataon'ny filoha ny fahefana tetezamita momba ny tsy latsany amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Nanamafy fifanantonana ny fomba fijery amin'ny famahana olana io ny filoha afrikana tatsimo Jacob Zuma rehefa nandray fitenenana ary nilaza fa mankasitraka ny ezaka nataon'ny Frantsa sy ny filoha frantsay Nicolas Sarkozy amin'ny famahana ny olana politika misy eto Madagasikara. Tsy maintsy miditra ao anatin'ny teti-bola ny vola vaovao rehetra miditra amin'ny fanjakana vao azo ampiasaina. Tafiditra amin'izany ilay vola azo avy amin'ny fiara-miasa amin'ny sinoa amin'ny fitrandrana ny vy any Soalala. Nambaran'ny sekretera jeneraly ao amin'ny ministera ny vola androany fa hisy ny loi de finance rectificative anitsiana ny fandaniam-bola ataon'ny fanjakana sy ampidirana ireo vola niditra tsy voahisy tao anatin'ny loi de finance initiale. Amin'ny ankapobeny dia nanaraka ny tarehimarika napetraka tany am-boalohany ny fandaniana tao anatin'ny 5 taona voalohany. Mirindra Rabarivelo. Tao anatin'izay 5 volana lasa izay dia nanaraka ny taux de régulation efa napetraka ny fanateterahana teti-bola 10 ho an'ny ministera rehetra raha nambaran'ny sekretera jeneraly ao anivon'ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola. Mikasika ny vola noentin'ny fiara-miasa amin'ny sinoa ao anatin'ny fitrandrana ny vy any Soalala dia sahala amin'ireo vola vaovao miditra rehetra dia tsy maintsy ho ampidirana anatin'ny teti-bola aloha vao azo ampiasaina. Raha nisy ara hoe ilay vola liditra iny zany izay azo avy amin'ny permis minier ho an'ilay orinasa fiscaux dia tsy hoe raisiny iny dia ampiasaina amin'ny fomba manokana na amin'ny fomba ambadika na amin'ny fomba akolaka fa tsy maintsy eo anatin'ny budget mpanjakana ihany zany no tanterahana. Ho fampidirana ireo vola vaovao niditra sy ho fantsiana ny fandaniana amin'ireo ministera dia hisy ny atao hoe loi de finance rectificative amin'ity taon'ity. Loi organique loi de finance tsy azo atao raha tsy efa aoriana ny volana jiona. Izany hoe tsy maintsy misy enim-bolana zany aloha mandeha ilay loi de finance initiale izay vao afaka manao. Ankoatr'izay dia natomboka androany ny fanofanana ireo mpikirakira ny fandaniam-bola mpanjakana eo anivon'ny ministera mba hitadiavana ny marimaritra iraisana
eo amin'ny fampiarana ny politika pitsitsina sy ny fampandehanana ny raharaham-panjakana. Ny farana androany hetsika ara-kolontsaina Festival des Arts. Ireo mpianatra avy amin'ny tambazotra ny fampianarana frantsay eto Antananarivo no nanao ity hetsika ity teny amin'ny foibe ara-tsaina Albert Camus. Tantara an-tsehatra, disy mozika ary antsan-tononkalo no nanehoan'ireo mpianatra ny talentany nandritra ny 3 andro. Fifanakalozana sy fampiarana ny fampianarana azon'ireto mpianatra ireto no tanjon'ny mpikarakara tamin'izany. Fanadiadiny. Mpianatra madinika avy amin'ny classe CP hatramin'ny CM2 avy amin'ny sekoly frantsay misy 120 eto Andrenivohitra no namen'ny sehatra teto amin'ny foibe ara-tsaina Albert Camus hatramin'ny alatsinainy teo. Mpianatra izay sady mizara ny talentany no mampiatra ny fampianarana azony amin'ny taranja zavakanto izay nampianarina azy. Fotoana iray nahafahan'ireo mpianatra ny fanakalo sy ny fankafantatra ity Festival des Arts ity no ireo mpianatra ireo avy amin'ny sekoly samihafa. Fomba fahalalana ireo ankizy anokatra azy amin'ny tontolo manodidina ary anamora ny fanehoan-kevitra. Ireo tanjony ireo rehefa mifanindry an-dalana amin'ny Festival des Arts dia ahafahana makatra kefa amin'ny ataon'ny hafa, hanomezana ny hetsika sy ampiarina amin'ny taona ho avy. Hita teto nandritra ny 3 andro ny disy ny mozika, ny fitantarana angano, ny sirka ary ny ansan-tononkalo. Nomena lanja manokana nefa ny asa tanana satria ireo mpianatra ihany namokatra ny fanamiany entiny miantsehatra. Nisafidy ny tantaran-tsehatra ireto anjehana mpianatra ireto izay mitantara amin'ny fomba ny tena toetran'ilay alikadi nalaza tamin'ny fanenjehana an'ilay petit chaperon rouge. On va manger maintenant. Là, monsieur, j'ai quelque chose de fameux et d'original à vous proposer. Le fruit marron aux aspects tout à fait. Wow, n'aime pas les légumes, tout. Les carnivores. J'aimerais même plus les carnassiers qui n'aiment que la viande. Goûtez plutôt. Comment vous chez nous? J'en suis sûre que vous n'avez jamais essayé. Faites ça non alors. Nanjim-toerana ny festival du théâtre scolaire ety andiany voalohany amin'ny Festival des Arts teto amin'ny foibe ara-tsaina Albert Camus ity. Hetsika izay isokatra amin'ny sirka amin'ny taona ho avy. Hatramin'ny androany dia miisa 2 ireo zandary niditra am-ponja no niraharaha fikomiana teny amin'ny tobiny FIGN Fort du Chêne. Nofoanana ny didim-panjakana manendry ireo mpikamba natao amin'ny CSRAN izay rafitra natao hiantoka ny fanatanterahana ireo fehi-kevitra tapaka nandritra ny fikaonan-doha-pirenena ary miandry ny fandoavan'ny fanjakana ny indemnité de suggestion izay tampikarama tokony ho raisiny hatramin'ny volana martsa ireo mpitsabo miasa amin'ny fanjakana. Arahoara ny fitim-baovao. 20 mirahalahy amin'izao fotoana izao ireo zandary nampidirina amponjavonjomaika tamin'ny raharaha fiokoana teny amin'ny tobiny FIGN teny Fort du Chêne. Ny iray tamin'ireo zandary ireo tena lefena amin'ny fonjana Tanimora ary ny sisa rehetra eny amin'ny fonjany Tsiafa. Ny roa tamin'ireo zandary ireo dia tamin'ny fiandohany ity herinandro ity no tonga ny tolo-batana teny amin'ny sampam-pikarohana teny Fiadanana. Ankoatr'izay dia misy sivilina 12 voaroa ireo amin'ity raharaha ity no miandry ny fitsarana azy ireo eny amin'ny fonjana Tanimora. Ny 10 amin'ireo sivily ireo dia mpiasan'ny radio fahazavana. Nanomboka androany dia niova au comité pour la sauvegarde de la refondation authentique de la nation du comité de suivi des résolutions des assises nationales na CSRAN teo aloha. Tsy miova nefa ny tanjon'ity komite ity dia ny fanatanteran'ireo fehi-kevitra nivoaka nandritra ny fikoanan-doha-pirenena. Nambaran'izy ireo fa tsy mifanaraka amin'ny fanatanterahana fiaonam-be-pirenena iarahany ankolafy rehetra manatanteraka ny ho tontosaina amin'ity volana ity. Takian'izy ireo noho izany ny fiaonam-be-pirenena iarahany rehetra mandray anjara. Takian'izy ireo ankoatr'izay ny fanafoanana ny didim-panjakana nanangana ny CSRAN satria efa nofoanana ny didim-panjakana nanendry ireo mpikambana tao anatiny. Manantena ny andoavan'ny fanjakana ny indemnité de suggestion amin'ity fanombohan'ny volana Jona ity ireo mpitsabo miasa amin'ny fanjakana. Indemnité de suggestion izay tampikarama tokony ho niraisin'izy ireo nanomboka ny volana Martsa. Efa vita ny fanamafisana ny didim-panjakana manome ity tampikarama ity ary miandry ny andefasa ministeran'ny fahasalamana ny dérogation spéciale any ministeran'ny vola ireto mpitsabo ireto. Izy ny fiaonam-be tsara-potoana ny syndicat ny mpitsabo miasa amin'ny fanjakana amin'ny talata ho avy izao mandritra io fiaonany io no anapahan'izy ireo ny toy ny fitakiana izay ataony. Ho an'ireo maresaka avy any ivelany dia mpitolona teratany vahiny manohana ny Palestiniana anjatony mahery no nampodiany Israeliana any amin'ny tany avy. Manohitra ny Jirga de la Paix izay fiaonam-ben'ny lehiben'ny foko ao Afghanistan ireo Taliban ka nanapoaka bomba nandritra ity fivoriana ity ary any Japon nametra-pialana ny Prime Ministra Yuko Atoyama.